Nanamafy ny fitsaranavy momba ny lalàm-panorenana androany fa voatazona ny daty mpifidianana amin'ny 16 novambra izao. Tsy maintsy mandray anjara fifidianana ihany koa vao afaka manao fitoriana mahakasika izany raha sanatria mahita tsy fahatombanana hoy ny avy eo anivon'ny fitsaranavy momba ny lalàm-panorenana. Efa tomba mombana ny fiatrehana ny andro latsabato ny alakamisy ho avy izao hoy nitatitra avy amin'ny seni androany. Miantso ireo kandida kosa ny voamera ametraka ireo delege isaky ny biraom-pifidianana ho fanaraha-masony fifidianana ny seni izay nanama fiatrahany fa madio ny fifidianana ho atao eto Madagasikara ary efa raisina ny fepetra rehetra iarovana ny safidim-bahoaka. Efa vonina amin'ny fiatrehana ny fifidianana ny kômina manerana ny nosy hoy ny filohan'ny fikambanamben'ny tanàna eto Madagasikara. Vonina ihano safidim-bahoaka sy ahatontosa ao anatin'ny filaminana ny fifidianana filoham-pirenena ny fikambanamben'ny tanàna eto Madagasikara raha ny nambaran'ny filohan'ny fikambanana androany. Nanentana ny vahoaka malagasy rehetra tsy ankanavaka ihany koa izy mba handeha hifidy ny 16 novambra izao. Miarapa tonga soa ato anatin'ny fampalambavao ary manasanao ampisiavana hiaraka amiketo indray hatramin'ny farany narahantsika teo ny ady hevitra anyrahandreo kandida hiatrika fifidianana ho filoham-pirenena tanterahana amin'ny 16 volana novambra ho avy izao dia hoentina aminao ao anatin'ny fampalambavao misimisy kokoa amin-drapitsimony fitiny izay. Efa mandina ny vaovao ny fiatrehana fifidianan'izay hatrany dia manamafy ny fitsarana avy momba ny lalàm-panorenana androany fa dia voatazona ny daty fifidianana amin'ny 16 volana novambra ho avy izao. Tsy maintsy mandray anjara amin'ny fifidianana ihany koa vaovaka namao fitoriana raha sanatria mahita tsy fahatombana makasika izany hoy hatrany avy eo anivon'ny fitsarana avy momba ny lalàm-panorenana. Rotsika isalra koto malala fandresena miray. Ny ampitson'ny andro nanaovana latsabato hatramin'ny andro amoahan'ny seni ny valim-pifidianana vonjimaiky no anaovana fitoriana mahakasika ny toejavatra mitranga mandritra fizotrin'ny latsabato. Manana hatramin'ny 8:30 ora ao arin'ny famoahan'ny seni vokam-pifidianana tsy ofisialy kosa ireo izay manana fitoriana mahakasika ny vokam-pifidianana. Tsy afaka manao izany anefa ireo izay tsy mandatsabato. Maintsy mandray anjara feo. Zany hoe qui a participé effectivement au vote zany zay vao afaka zay vao azobaisa ny fitoriana apetraky ny mpitory fa raha vao tsy nandray anjara tamin'ny fifidianana izy dia tsy afaka mandray tsy afaka mitory aty amin'ny cour constitutionnel. Ny fitoriana zay atao dia dika mitovy anankiroa raha vao ray ihany dia efa milatsiny dia efa tsy azo raisina zay ny lalàna dia atao deux exemplaires zany ny fitoriana ary tsy maintsy soniavina ary misy ny anaran'ny mpitory ny adresy fonenana ny kopien'ny karapifidianana amin'ny mpitory ny antony itoriana ary tsy maintsy ampiarahina amin'ny fitoriana ireo singa taratasy rehetra azona manaporofo fa mitombona ny fitorianao. Tsy miova fa afaka telo andro izany hoe ny alakamisy ho avy izao ny fihodinana voalohany amin'ny fifidianana filoham-pirenena raha ny fanamafisana nataony HCC androany. Androany sy rahampitso arak'izany sisa no fotoana ahafahan'ireo kandida mampahafantatra ny programa nasany amin'ireo vahoaka. Fampirizan-kevitra ange tsy misy lalàna manery ny kandida hanao fampirizan-kevitra. Taditsika tsara fa nisy teto tamin'ny taloha tany zany a tamin'ny fifidianana député na député ary nigadra ny amponja tsy nanaova tsy nanaova fampirizan-kevitra izy tany akiliza tao angamba zay raha tsy diso a dia lany any izy zany hoe zany a dia ny lalàna dia mandamina ny fampirizan-kevitra fa tsy manery ny kandida hanao fampirizan-kevitra na misy kandida tsy manao fampirizan-kevitra izy noho ny antony manokana na noho ny antony ara-pitaovana rehefa ao anatin'ny bulletin ny anarana zany a dia mandeha foana. Nanamafy ny HCC fa mankasitraka ny daty 16 novambra io ihany koa ireo vondrony iraisam-pirenena. Pirofon'izany ny fanoloran'izy ireo fitaovana ho fikarakarana ny fifidianana.
Ary zany dia efa tombona tanteraka ny fiatrehanan'ny andro ny latsabato ny alakamisy avy izao ho nitatitra avy eo anivon'ny SUNY androany miantsoreo kandida Kosan Vomera ametraka ny delege isaky ny biraom-pifidianana ho an'ny fanaraha-mason'ny fifidianana ny SUNY izay manana mafiatrany fa madio ny fifidianana ho ataontsika eto Madagasikara ary dia efa ho raisina intsony ny fepetra rehetra hiarovana ny safidim-bahoaka sa sylvain. Amin'ny enora maraina dia hisokatra ireo biraom-pifidianana manerana ny nosy ny andro ny latsabato ny 26 novambra ho avy izao ary tsikatona ratsy amin'ny dimora ariva raha toa ka tsy misy milahatra intsoniny. Raha ireo fitaovana hiatrehan'io andro hisitrahany vahoakany izony io dia efa saika tonga eny anivon'ny kommune avokoa raha nitatitra avy amin'ny SUNY. Ny fanomanana ny datin'ny 25 volana novambra isin'ny fiodinana voalohany amin'ny fifidianana filoham-pirenena dia efa tomombana tsaka sy andavany. Izany hoe efa lasa nidina eny anivon'ny kommuna ireo entana hiatrehana an'izay andro izay ary misy ary efa tonga eny anivon'ny fokontany. Ny manano sarotra amin'izy io dia ilay fisiana toerana saro-dalana. Misy ihany koa ireo toerana lavitra ka ireny no tena manano sarotra fa na izany na tsy izany fa mandray ny andraikitra rehetra amin'ny fanandrify amin'izany ny ratsa mangatsiaka ny SUNY sy ny SUNY fohibe. Eo amin'ny lafiny maolona hiasa mandritra ny andro ny latsabato efa mahazo fiofanana mandritra ity herinandro ity ireo mpikambana eo anivon'ny biraom-pifidianana araka ny tatitra hatrany. Miantso ireo kandida hanendry ny solotena ny isaky ny biraom-pifidianana ny SUNY. Iny moa izany anisany hoe mahatomombana tsaka sy andava ny fifidianana ahafahana manana ilay fahatokisana dia iny mihitsy no mahatonga anay ny teny hoe tsara ny kandida raha manana delege isaky ny birao de voty a ary ho voatahana antsoratra ao anatin'izay fitanana antsoratra izay a ny atao hoe andraikitsy ireo delege an'ny kandida tsirairay manamarina fa io marina ilay a vato narotsaky ny mpifidy a tsirairay a ary alefa miakatra ty amin'ny SRMV na ilay section de recensement des matériels de vote. Fifidianana madio sy mangarahara no tontosaina amin'ny alakamisy avy izao ho ihany ny fanazavana. Lisy fifidianana efa nankatoavy ny mpanaramaso avy amin'ny fanoherana no ampiasaina. Mpanaramaso ara-pifidianana mahery ny 80 ihany koa no hiantsehatra amin'ny fanaramaso ny fifidianana ankoatra ireo fomba fiasa entina miaro ny safidim-bahoaka. Ho antsika mpifidy satria efa betsaka ny dinihana nataontsika hisoratra anarana nandehanaky anatina fokontany nandray ireo mpanisa mpifidy a tonga ny fotoana amin'ny 25 volana novambra io hifidianantsika anehontsika ny fahefana ampelatanantsika hifidy indray izay filohan'ny repoblika ny Madagasikara. Tsy zavatra kely zany fa lehibe ary andraikitra izay a tsy maintsy hiantsoroantsika olom-pirenena atatomombana tsaka ny sandavany ny safidintsika ary manome toky izay atao amin'ny SUNY fa efa niraisinay ny fepetra rehetra tsy hisiny ny alabato na ny fanodikodinana ny safidintsika olom-pirenena. Mihoatra ny 50% ny karam-pifidianana no efa voazara amin'izao fotoana. Mbola misy ireo mpifidy maka ny karatra ny anivon'ny fokontany raha nitatitra hatrany. Fivonona ny aro ny safidim-bahoaka sy atotosa ao anatin'ny filaminana fifidianana filoham-pirenena ny fikambanan'ny bentana ny eto Madagasikara raha nambaran'ny filohany androany nanentana ny vahoaka malagasy rehetra ihany koa tsy akanavaka hifidy amin'ny 25 volana novambra ho avy izao ny fikambanan'ny bentana eto Madagasikara izay mbola maramafy fa miara-dia hatrany amin'ny kandida larana fahatelo Andry Rajoelina fanadihadiana hoentin'ny setra randrianasa. Tsy azo emorana intsony fa tsy maintsy rosoana ny fividianana hoy ny filohan'ny fikambanan'ny ben'ny tanàna eto Madagasikara. Mangetahita fampandrosoana ny vahoakeny fotony ary tsy misy afa-tsy ny fividianana irery ihany no hahafahana mifantoka amin'izany fampandrosoana izany. Nanentana ny vahoaka malagasy rehetra tsy ankanavaka andeha an-datsabato ny filohan'ny fikambanan'ny ben'ny tanàna eto Madagasikara ny 26 novambra avy izao. Mbola nanamafy ihany koa ity farany fa tsy manaiky velively fa nankorontanana inina tao anakanana ny fividianana. Fa izahay ben'ny tanàna isaky ny any amin'ny toerana misy anay ny tompoka dia iahy fantatra izany safidim-bahoaka izany ary ao anatin'izany any izay tsy afaka mijabaka ary izahay hoe fitalana fa hoe fitandrovana ny safidin'ny vahoaka. Samy manana an'izay fidiny ny vahoaka ary entaninay izy andeha hifidy a
izay nefa voafaritra hoe mitsipaka tanteraka izany fanemorana ny datim-pifidianana izany ary efa nandefa ny toromarika any be ny tanàna rehetra manerana any Madagasikara ny tenako amin'ny alalan'ireo a be ny tanàna isaky ny faritra sy isaky ny distrika anao an'izay fanambaran'izay satria fandrembolehibe na ny saim-bahoaka izany ny any amin'ny faritany sy ny any amin'ny faritra tompoko dia efa miandro fatratra anio fifidianana io ary ny olona ny vonona tsy hoe manavaka antsika eto Antananarivo hoe tsy vononitsika fa eto foana tsy inona miainga ilay savorovoro marina hoe 5700 ny olona nanao sy fanambarana izay tsy ara-dalàna fandraisako anazy a fa mety hoe fitakiana fanemorana fa tsy masakana ny idirantsika amin'ny fifidianana izany ny fikambanan'ny be ny tanàna eto Madagasikara izay mbola nanamafy hatrany ny fanohanan'izy ireo ny kandida Andry Rajoelina mitondra ny laharana fahatelo ao amin'ny bileta tokana saikan'ny kommunina rehetra manerana ny Madagasikara no nisitraka fotodrafitrasa nandritry ny fepitaom-piasany ny kandida laharana fahatelo ary izy no isan'ny tena nametraka ny atao hoe fitsinjaram-pahefana tena izy teto Madagasikara tao anatin'izay 60 taona izay hoy hatrany ny fanehokevitry ny filohan'ny fikambanan'ny be ny tanàna eto Madagasikara filoham-pirenena i Andry Rajoelina dia manana viana ampandrosoana ny Madagasikara ary eto a dia tia metraka reo hoe inona izany ny rôlina ny be ny tanàna amin'izany zavatra izany nametraka izy tamin'ny 5 taona ary efa mipetraka amin'ny processus effectivité ny décentralisation io izy rery atetro nametraka an'ilay hoe PNDE tamin'ny alalan'ny fampirisiana atao an'izay hoe fitsinjaram-pahefana mitohaka ny fotoan'izay zany hoe ny effectivité ny décentralisation any amin'ny commune izany tanterahana zay nge naresy lahatra ny be ny tanàna rehetrarehetra maro anisa miaraka aminy satria fantatry dia be ny tanàna fa any aminy ny paka ny tetikasa sy ny fotodrafitrasa izay ataon'ny filoham-pirenena ahafahana manao an'ilay maridrefy andrendresana andrefesana izay fampandrosoan'izay ao anatin'izay no ataontsika hoe autonomisation a sy responsabilisation ny collectivité territoriale décentralisée dia izahay commune zany ny filoham-pirenena nanana n'izany viana zany na dia efa napetraka aza ny décentralisation na 5 taona lasa zay izay mpitondra nyfanesy teo na dia ao anatiny ataontsika hoe continuité de l'état aza ny filoha Rajoelina dia namafisiny nanomeny lanja kokoa izay be ny tanàna nanamafy ny filohan'ny fikambanan'ny be ny tanàna eto Madagasikara fa efa vonona avokoa ireo kommunina manerana ny nosy amin'ny fiatrehanan'ny fifidianana ny 16 novambra ho avy izao ampindany ny kandida laharana fahatelo miandrandra sefadozina amin'ny siny fifidianana ny alakamisy avy izao ihany koa ny kommune ambobao atsimo a dia sirikana ambodratrimo izy ireo izay mangetaeta ny amin'ny itsoizan'ny asa fampandrosoana hony be ny tanàna voafidy atao an-toerana isan'ireo noderainy manokana andritra izany ny fahaizan'ny kandida laharana fahatelo ny feny valana retina a COVID-19 izay nandripaka amin'ny eratany ny fijeriny ihany koa ny fahasalamam-bahoaka sy ny fanabeazana ny zanabahoaka sa sylvain jara randriansy tafiditra tao anatin'ny firenena 50 nahay ny tantany indrindra ny krizy ara-pahasalamana COVID-19 teto afrika i madagasikara ny taona 2020 ary tao anatin'ny 30 maneran-taniny noresentsika lavitra ny firenena matanjaka toa ny japon france tamin'ny fahaiza-miatrika sy mandrindra ary nandray-an-tanana ny valana retina ezaka nataony fitondram-panjakana notarian'ny kandida laharana fahatelo Andry Rajoelina nandritry ny fitantanany no nahazony filaharana tsara io araka ny fanadiadiana fotoana izay nahitana ezaka betsaka indrindra teto amin'ny tantarany firenena ho an'ny sehatry ny fitsaboana hoy ny be ny tanàna Ambohibao atsimo distrika ny Manjakandriana dia niatrika n'izay ny président Rajoelina raha ny tena marina zany dia roa taona sy tapany ny fotoana nafahany tena nitondra 5 taona hoe 5 taona sy tapany eny eo amin'izay ny tarimarika manomboka treto raha ntsika fahasalamana aloha ny CSP vitany a dia 8 50 100 5 taona sy tapany zany raha atao ny kajikajiny zany dia navita CSP zany izy a teo amin'ny 50 mahery teo eo a isataona nefa ny CSP ra Madagasikara nisy teo a dia 5700 50 taona zany nanaovana an'izany raha atao ny kajikajiny zany dia 30 maherihery kely teo isataona navita sa tsy navita aloha mizafy amin'ny lafin'izay navita izy teo amin'ny hôpitaly lehibe indray a ny hôpitaly lehibe nisy teto amintsika teto a 50 taona dia miisa 10 nefa le fotoana kely mitondany 2 taona sy tapan'izay dia firo izy nareo vitany
valo amby roapolo be zao ny vitany zay mikasika ny hôpitaly zay ireny le paramety mpanao vélévole any amin'ny hôpitaly reny sivy arivo sy telo alina mahery kely tao a no noraisina pazapazakana asa maro ankoatr'izay no azo tsapahitanana nandritra ny fotoana ny tantana ny kandida laharana fahatelo andro rajoelina ny firenena isan'ny distrika tsy adiny tao anatin'izany i Manjakandriana teo amin'ny lafiny fampianarana indrany zany atsika zato sy efatra arivo maherihery kely teo a ny sekoly vitany a miera Madagasikara nandritra zay no taona sytapa kely tondran'izay raha ohatra ary ka ataontsika hoe efa taona ny tondrany a vitany efatra arivo a arivo teo eo zany ny sekoly vitany a isa taona na vita izy sa tsy na vita na vita izy zany zay ny fampianarana zay ny sekoly ny université Antsagnana de misa sivy nefa ny université Antsagnana farany teo a tamin'ny andron'ny président Ratsiraka dimy amin'ny fitopolo sivinjato sy arivo fa izy nde zao vao nanoy sivy be zao a ny vitany lalana vitany a dia eninjato kilometatra misy ny vita goudron misy ny pave zay zava misy raha izany zavabitan'izany eto anatin'ny fotoana fokely fotsiny a na fotany an'izany raha mahazo fempotoana milamina tsara izy zany a de betsaka ny zavatra ho vitany maniry ny toizany ny asa fampandrosoana ny eto amin'ny kommune Amboba ho atsimo distrika ny Manjakandriana raha ny hita nandritry ny fampelezan-kevitra nandraisany ben'ny tanàna anjara vao ny fiainam-pirenena amin'ny ankapobeny tonga nanio ny fiarabana sy ny firarintsony jeneralitra sharafalomanana ny filoham-panjakana mpisolotoerana mivady tao amin'ny lapam-panjakana Ambohitsiroatra ny izy malasa teo a ireo manamboninahitry ny tafika sy ny zandary ombambady andehany indray amin'iray ina tamin'ny atao amin'ny akademi miaramila antsirabe ry aresy voninahitra ho an'ny andehany ireo ny fananana rala voatendry amin'ny andraikitra ambony toy izao ka irariana hatrany ny antotosaina soma tsara ny adidy ho an'ny tanindrazana ikisaka kelyny ny faritra tsinanana izy ny sika atao anatin'ity fanadidiana minaraka ity no sokafa nandritra ny telo andro zany hoe ny zoma ny sabotsy ary ny alady lasa teo a ny indray ina mifankaty na ny antsoina hoe miami Toamasina vita tanteraka ny tapany avaratra misy ireo kioska akokiage ny toerana anaovana fanatanjahantena sy ireo toerana filalaovana samihafa ary dia vahoaka maro nytonga nytsidika ity toerana itya izay tena anisan'ny toerana manandanja ao atapitananany Toamasina Lovasoro ela viva Toamasina ny sokafana nandritry ny telo andro ny zoma ny sabotsy ary ny alady teony miray ina mifankatia na miami Toamasina efa vita tanteraka ny tapany avaratra misy ireo kioska kokiage toerana anaovana fanatanjahantena sy ireo toerana filalaovana samihafa vahoaka maro no tonga nitsidika ity toerana izay manandanja eto atapitananany Toamasina ity izao fotodrafitra sa izao dia anosika ny tokaren'ny Toamasina isarika sy ampititra vahiny ray tapitra isy isan-taona na mpizanytany anatiny na ivelany ka ny fanaovana n'izany tanànany Toamasina ho pôle ekonomika satria misy ny fiaranatsambo lehibe izay misokatra tamin'ny lafiny resa-pirenena eto Toamasina tsy adinontsika fa ny valopolo isan-jato ny entana ondana ny velany eto Madagasikara dia mandalo amin'ny fiaranatsambo ity ny antony anaovana ny miami tsy haitraiky fa anomezana lanja ny tanànany Toamasina ambaviny bôrder azy efa miarina toekaren'ny Toamasina na de mbola filosokatra amizay ka ny tanjona dia zao hoe mitondra valopolo lavitrisy 80 miliard isan-taona ho an'ny tananan'ny Toamasina ny fivezivezena tia ny fisokafana io ary itondra asa ho an'ny olona rehetrarehetra atrany amin'ny mpamboly mivarotra ny vokatriny ny mpanodina makany amin'ny restaurant ny hôtel ny mpitatitra nyfaservisy rehetrarehetra sy atrasa rehetrarehetra le Toamasina dia ahita tombony a amin'ny fankafana reto teroloha manoloana izany nefa
mila tandrovana hatrany fikolokoloana ireto fotodrafitrasa ireto mba mpaharitra izany ary ametraka rafitra matipaika iarahna amin'ireo mpiara-miombina antoka amin'ny fitandrovana ny fotodrafitrasa ny sekretera-panjakana misanany tanàna vaovao mitohy ary tsy mijana ny famitanany miami ka tokony ho sarim-piaro sy anaja izany tsirairay raha nambarany andriamatao sekretera-panjakana ny tanàna vao sy ny toeram-pinenany gerard andriamano isoa isika hitoatr' zao sika mandritsy ny dimy taona folotaona dia miara-milaza tsika efa mila tandrovana io ka izay indrindra ho aseho tsika androany fa mila mampidiboly tony a satria raha kely indrindra raha kely indrindra ho a ti tapany avarany tasy 10 million ariary isam-bola sika ikojagojahana azy a ampidinana azy a amafahana azy a iambenana azy a raha misy fahasombana dia miaro avetrany ka ametaka rafitra maty paiky sika rahana amin'ny tanàna ny tomasina fanjakana foibe misy paty a sy retaretrao a zay rafitra matipaika zay a mataotsika tantana ao anatiny sika ny manome sosikevitra dia any amin'ny tapany avory sy ny tapany atsimoindray a malalaka fa hitapany avaratra tia mba ho arovatsika ihany satria somaro saripahy ihany a atoanatiny ny sainkio ny fakana ohatra amin'ireo efa manana fahaiza manao amin'ny sehatry ny sakafo nandritry ny ity telo andro ity ary narana hetsika izany teto amin'ny place badamie arak'izany efa andalam-pamarana ihany ko ny village restauration ahitan'ireo boxa 50 izay natokana ho an'ireo mpivarotra tetỳ amin'ny bara sache taloha fa vita tanteraka ihany koa ny dingana fiomanina sy ny fanomanina ny tetika asa efa ao a mirosoan'izay ny dingana fanondrenana ka ireo asa vaventy eo izysaly no anovoan'izany hisainko ny fametrahana ny fitehirizan-drano misa roa rehefa vita ny fametrahana ireo dia irosoana ny fametahanyireo fantsona alehibe akoatran'ireo fantsona lehibe misa arivo efa tonga tamin'ny sambo a ny volana oktobra lasa teo dia efa ho avokoa ireo andehany manaraka amin'ny fantsona anybavahoany miafolatsyfira tetikasa fitarihan-drano voalohany sady goavana indrindra eto Madagasikara ny tetikasa efao amin'ny matetikasa goavana azy zay dia lava ny fandaminana tsy maintsy natao na teo amin'ny lafin'ny teknika na ara stratejika na ara taratasy naharitra volana maro dingana fiomanana sy fanomanana io vita izany ankehitriny ary efa miroso amin'ny dingana fanorenana zao tsika zany a dia miditra ao anatin'ny azonao hoe dingana ny fanorenana azonao hoe phase construction zay tena irosoana amin'izay amin'ny asa amin'ny akapobeny ty tetikasa efao ty raha eto amin'ny toerana misy atsika eto a esalo a eto amin'ity toerana ity a zay anaovana ny kapitage a akanany rano a dia misy fotodrafitrasa maromaro zay aorina ahafahana mitarika ny rano a alohany andefasana azy a any anatin'ny pipeline zany ary eto ny tena mbahatoerana ny fotodrafitrasa raha tao zavaventy na zosika infrastructure en génie civil satria maro a ny tetiany fotodrafitrasa zany tsy maintsy ahorona eto amin'ny fanatobiana ny rano fanadiovana ny rano ahafahana mampitsinjara ny rano a atongavany any ambovombe ary dia hitantsika amin'izao a fa roso amin'ny fandavahana sy ny fananganaizan'ny fotodrafitrasa zany iversika tsy ho ela dia ho hitantsika ireo béton sy ireo ferraillage isan-karazany a andrafitra izany fotodrafitrasa izany a fa dia miroso ny tetikasa efao misy ihany koa moa ny fitehirizan-drano anankiroa zay mbola apetraka eo amin'ny P41 sy erian-drano koa zany alohan'ny antonavan'ny rano a eny ambovombe amin'ireo tanàna 50 andalovan'ny pipeline anatin'ny faritra anosy avokoa ny 70 amin'ireo dia anatin'ny distrika ny Taolagnaro sy Ambosary Atsimo izay sitraka rano fisotro madio ary koa rano ampiasaina amin'ny fambolena sy ny fiompian'ny mponina raha 50 ny tanàna izay andalovan'ity pipeline aty dia 70 ny aty amin'ny faritra anorsy zany na distrikan'ny Faratofay zany na distrikan'ny Amboasary zany ka zao fisidiana i fotiny zao a dia manamarika ny manamarina ny fandrosoan'ny asa mandeha ny asa sika ary ny commune izay andalovany ity pipeline aty dia samy hahazo tombontsoa ny tanàna izay andalovany ity pipeline aty dia hahazo ny tombontsoa azy avy ka tsy tokony hisy ny fisalasalana tsy tokony hisy ny ahiahy amin'ity tetikasa aty a zava-dehibe ho an'ny faritra androy araka izany ny fisiny tetetika asy ity izay efa tsy nofinofo intsony na faniriana fa efa tanteraka ankehitriny fisaorana mitafotafo a no atolotra ho an'ny fitondram-panjakana izay a namaly
ny revirevy namaly ny nofinofy namaly ny hetaheta ny faritra ny roa manontolo ary magnome iarofo agnome iaigna satria raha be tiraza ainy fandimby teto ny eretseretsy ny vavaka ny sabo zao rano zao a ho avy androy agny ary mbola porofoy ny reny mpibeko na sahiry tagnandro hoe tsy misy raha palie ay na inonino maigna anahy fa rano avao raha palie ay. Nandritra ity fanomboana dingana fanorenana teto Esaly Taolagnaro ity ihany koa dia nanome tsodrano ny anoezana ny rano miainga avy eto Anosy ho any Androy ny solotenan'ny mponina. Ny ministry ny rano koa dia nampanantenyireo mponina fa efa voafaritra anatin'ny fifanarahana amin'ny orinasa misahana ny asa fanamboarana ny pipeline efao ny anaovana laharam-pahamehana ny fanomezana asa ho an'ny zanaky ny faritra. Famizao fotoana izao ihany koa dia nitoetra ny fizarana karahatany fahobe ho andreo tantsama nerana Madagasikara ary dia tokantrany misy 5700 indray ny nahazo ny anjarany tamin'ny karahatany atao amin'ny kommuna Andrafiabe distrika ny Antsirana faharoa. Mahatsiaro afaka tamin'ny tebiteby ny ainana Antaona Maro moa noho ny tahotra amin'ny fipidonany tanitra tantsana azo karahatany reto ankehitriny raha ny fanazavana hatrany. Tokana kosa ny tanjona ho an'ny fitondram-panjakana dia ny amerina ny tany ho an'ny malagasy ministra ny fanjarina ny tany ny fananatany nandritra ny fizarana izay karatany izay andoniaina Martina. Olana goavana iainan'ireo tantsaha ary sakana tsy afahany manoa ny asa famokarana ny olan'ny fananatany. Ny aina izany ireo tantsaha avy eto amin'ny kommuna Andrafiabe distrika Nantsiranana faharoa faritra Diana. Ankehitriny kosa milamitsaina izy ireo tonga ny karatany izay efa ela nandraindrainy izay manamarina fa azy ireo ara-dalàna ny tany. Amin'olo mpangalatra tany zegny natsapa mahita mangotsiko be zaho ravain'olo amin'ny tany zegny amin'ny fananako manokana tsy leo batain ela be nanagnako tany. Fa 50 taona nanagnany babako tany. Ravoravo zany azo karatany fa nankasitraka anareo. Mitovy lanja amin'ny titra ny karatany an'ny tantsaha io. Teto Andrafiabe tokantrano misa 5700 izy ireo no nisitraka karatany raha 50 no nozaraina titra. Ny nahazoana misitraka ny karatany io izay namoraina tanteraka ao anatin'ny tetikasa KZF vatsiny banky iraisam-pirenena vola. Araka le contrat ny fanaovan'ny projet KZF sy le commune dia 5000 ariary na 25000 francs zay ny karatany anankiray. Io le tany moins de 10 hectares. Fahany manao an'izany satria ny KZF no miantoka ny lany rehetra. Karatany fananatany tsotra mora manakaiky vahoaka io no fanamby ny fitondram-panjakana ao anatin'ny tetikasa. Tanjona anatin'izany ny amahana ny olana ara-tany mampikaikaika ny mponina eto Madagasikara fa koa ny amerenana ny tany ho an'ny malagasy mihitsy hoy ny ministra. Anatiny tanteraka tsika amin'izao fotoana izao mahatonga an'izao aksesesy ny fizahana ny mizara ny karatany izao fa ny tsy fantatry ny maro dia aksesy ihany koa ny fizahana mikarakara dia ny fangatahana tonga dia efa manana rivony manana alina manetsy misy procédure karazany ao anatin'izay dia ao anatin'ny fikarakarana ny zany rehetrarehetra any amin'izao fotoana. Io moa zany araka ny fanazavaiko dia tsotra fotsiny a fiezahana amerina ny tany ho an'ny vahoaka malagasy, fiezahana anome tany ho an'ny vahoaka malagasy rehetrarehetra ary fiezahana amany olana ara-tany. Karatany roa tapitrisa no tanjona napetraka ho zaraina ho andreo tantsaha hatramin'ny farany ity taona 2020 ity. Ho tratra ny tanjona satria mavitrika ireo olona amin'ny fangatahana fahazoana ny karatany eny anivon'ireo birao ifotony fananantany. Raha ho an'ny faritra Diana fotsiny raha 7000 karatany no vinaina ho zaraina. 2000 ireo navita fangatahana amin'izao fotoana. Ampanibetsaka no efa voazara ary efa anatin'ny fitsiriana ifotin'ireo teknisianina amin'ireo ampahany sisa tavela raha ny fanazavana hatrany. Fampiakady entina anatsarana ny fanatanjahantena ny fotony fampitaovana atao amin'ny fitondram-panjakana isaky ny distrika ankehitriny ho nisy ny tanora sy ny fanatanjahantena André Resampa nandritra ny fanolorana ny trano fitaizam-batana ho an'ny tanora tany amin'ny faritry Vakinakaratra. Isan'ireo nahazon'ny fitaovana ara-panatanjahantena sy trano fitaizam-batana tetika asan'ny fitondram-panjakana araka izany ny tanàna Antsirabe. Misokarao an'ny tanora rehetra sy ny mpanao fanatanjahantena
fahatena izy ity raha no mafisy ny ministra hatrany fanadidiny tsisy ditsirika ho adino amin'ny lafi ny fampandrosoany intsony eto Madagasikara voapirofo izany amin'ny asa ankehitriny ifaritra vakinakaratra no faritra faharoa nisitraka fampitaovana ara-panatanjahantena sy trano fitaizam-batana ho an'ny tanora taorian'ny faritra Menabe tanora rehetra indrindra fa ny atleta izao fitaovana izao hoy ny ministry ny tanora sy ny fanatanjahantena nandritry ny fanolorana ireto fitaovana ireto teto amin'ny lycée André Resampa Atsirabe tanora mendrika tokoa anolorana ity salle de musculation ity teto fotsiny teto amin'ny lycée teto amin'ny Lara lycée André Resampa Atsirabe no misy toerana vonona afaka nandray an'io salle de musculation io ary io salle de musculation io dia ho an'ny rehetra ho an'ny lycée teo zao ny proviseran'ny lycée mandanibesaka ho an'ireo CEG manodidina eto eto amin'ity toerana ity a dia ho an'ny rehetra efa nakiniko tamin'ny ramatoa taleha miparitra ny tanora sy ny fanatanjahantena moa ny fikarakarana izy ity a miara-miasa amin'ny lycée disy mazava ho azy fa ho an'ny tanora rehetra ny tanora rehetra dia afaka misitraka an'izy io a afaka misoratra anarana mandray anjara misy planinina ho atokana amin'izay mihitsy a misy planinina manokana mihitsy ary ho an'ny tanora vehivavy ho an'ny lehilahy mananjara amin'ny fisitrana ny fodravitrasa sy ireto fitaovana ireto ihany koa ireo mpianatra eto anivon'ny lycée Lara hoy ny fanazavana sy André Resampa manokana dia tombon-dahiny ho an'ny mpianatra ny fisian'izao anatantarahandrareo a ny fanatin'ny fanazaran-tena sy ny fanatanjahantena mihitsy moa zany a anaty salina zay rahantsika malala fa mandoa vola ny any amin'ny toerakafa zany manatantera no mamonjy anazy tony fa eto amin'ny Lara kosa zany dia ho maimaimpona ilay izy a ho an'ny mpianatra fanampin'izay fantatra ihany koa fa eto Antsirabe no andray ny hetsika lehibe youth corner ny faran'ity volana novambra ity hetsika izay karakarainy ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena ho an'ireo tanora malagasy tsy ankanavaka ho fampafantaran'ireo fiofanana maimaimpona ho an'ny tanora na mivantana na ampitain-davitra misy eto Madagasikara sy eto Afrika ary maneran'izao tontolo izao maro ny tanora eto Antsirabe ary maro no tokony misitraka an'izany izy io a dia ho an'ireo tanora mianatra nefa mbola tsy miasa dia ho an'ny tanora sady tsy mianatra sady tsy miasa nefa tsy maintsy mitady asa ho atao satria izay no fiainana ny tanora mila ampiana natao izao hetsika izao entina nankekezana bebe kokoa ny tanora malagasy fa indrindra ho fampiroboroboana ny fanatanjahantena izay voapirofo tamin'ny lalaon'ny nosy farany teo fa manana ny toerany Madagasikara hoy ny ministra nandritra izany ihany koa no nanomezany ireo fitaovana ho an'ny taranja maro samihafa toy ny baolina kitra ny baolina baskety ny tsipika nety be volleyball baolina rugby ary fanamina ho an'ireo klioba sy fikambanana izay hoentina anatsara ny fanatanjahantena eny fotiny fasokatra nanomboka androany ihany koa ny CSP2 andranomena ao ambolobitany fahenina ho moramora kokoa araka izany ho an'ireo mponina eo amin'ny fokontany andranomena sy ny mandina manomboka izao ny anantona ny tokom-pahasalamana noho ny fisiny ity CSP2 manakaiky ny vahoaka ity faresany miray ifchanel tsy voatery andeha lavitra intsony ireo mponina eto amin'ny fokontany andranomena sy ny mandidina atao anatin'ny boriborytany fahenina rehefa anantona tokom-pahasalamana manomboka izao ny sokatra nanomboka androana CSP2 eto andranomeny natao maimaimpona ny fizahan'pahasalamana ho an'ny androany na le CSP2eto akaiky eto satria mba akaikaiky aminaa ilaina le izy satria amin'le maimaimpona mamaimpona ny fitsapona sisisa fa amin'ny fanafodina ny manapona vidina fa tsy kosita so rehetrarehetra maimaimpona le izay manala ny fahasairana ilaina CSP2 amin'ny tsy fahasalamana tsy salama zy vakely dia entina manatina dokotera dia mba akaiky ny CSP2 akaiky ny andehanany renibivoka na misafy na miteraka tsy mandeha lavitra tsy andrandraina isy ako ny tsara rehefa manao soram-piankonana ny zaza ny fisinany tompom-pahasalamana manakaiky vahoaka toy izao tany fahenina tena ilaina izy ity satria mifandraiky amin'ny resaka soram-piankonana koa ny hopitaly fiterahana ohatran'izao matetika mantsy ny olona rehefa hoe teraka ny trano dia nieritreritra izy fa tsy afaka nakopi dia anisan'ny mitondra fiovanangeza be hoan'ny boriborytany fahenina zany ny fisiana trano fiterahana ohatran'ity a mba hahafahan'ny olona voalohany indrindra aloha mba hahafahan'ny olona miteraka eny anivon'ny hopitaly ialana amin'ilay fahafatesany hopiterahana faharoa mba hahafahan'ny olona ihany koa misitraka n'ilay hoe rehefa miteraka ny hopitaly ianao a dia mora ho azy ihany koa manao an'ny kopian'ny soram-piaa
itiny tobaka salamana fahatelo an'ny eto amporiportany fahaenina. Vahoaka tokoa satria namoana moa na efa misy anakiroa rety aminay nampihinina fanotelo ny tia misy SP2 dia misy hopitaly anakiray koa zany ety amin'ny sixième betsaka. Betsaka ny fokontany, betsaka ny karte ety zany misy an'ilay tena demini na lisahirana dia nefa irahantsika malala fa mirary ny fitsaboana ety. Ny andro ani moa zany dia natao maimaimpona mihitsy satria fanovoana zavaiko tsara aloha mbola tsy fitokanana zany andro any fa fanorona lakile satria ny atsika misy ny hoe tsy miandro marary ary tena marina tokoa zany fa tonga dia miasa asa fatsikabary to. Mbola isa ny fanatsarana atao hoan'ny aty ivelan'ny tompom-pahasalamana eto amin'ny CSP2 eto andranomainy ity. Fanatolotra andro anay koa ny CSP2 manara-penitra teny Soavymasoandro Boriboritany fahadimy fampanantenainy filoha teo alohan'ny Rajoelina ny fanomezany ity CSP2 ity ho fanatanterana ny fahasalamana ho an'nydaolobe tsy anavahana sokatsotaona sy ho fanatanterana ny fahasalamana manapaiky vahoaka ny setraka fitsaboana maimaimpona avokoa ireo olona tonga tamin'ity fanolorana ity CSP2 teny Soavymasoandro ity androany ahitana fitsaboana fototra toy ny fiterahana ny fandrindrana ny fiainam-pianakaviana sy ny maro hafa atao amin'ity CSP2 Soavymasoandro ity dia nankasitraka ny fitondram-panjakana izay nanolotra ity fitsaboana fototra ity. Ny solombam-bahoaka Nevra Oldine nangataka ity toeram-pitsaboana teny Soavymasoandro ity satria afa-pahasairana tanteraka ireo mponina raha tsy maintsy nandeha lavitra izy ireo tao aloha vao afaka nisitraka tolotra ara-pahasalamana nanolotra ity fanolorana CSP2 teny Soavymasoandro ity ihany koa niaraka ny solombam-bahoaka Nevra Oldine ireo tompony andraikitra eo anivon'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka fanazavana. Fa ny maha olona ny olona tompoko a dia ny fahasalamana no voalokareka ireto mponina amarivo izay mipetraka etoreto a dia tena afa-pahasairanana tanteraka fa misy an'izany hoe misy teraka aty aminay aty aty tsy mba misy bus zany aty mamy fa mbola mandra-patonga any amin'ny hôpitaly sisy izany a dia mbola mijaly avokolo misy ary sasa teraka an-dalana ka dia isaorana ny fitondram-panjakana androany moa zany a dia voarainay a solitenam-bahoaka ao ny se fokontany a ao ny tompony andraiky fisatokatsaka na azo an'izany EPP sosie manara-penitra any tsika ndrobe ray ihany tsy mba tia koa ny amalina ny sasany hoe ampanantena ny taonadivina filoham-pirenena ny terain manara-penitra tsaronenany eo ampanatanterahana tompoko a ny entrepreneur afekiko any enim-bolana ny tokony navitanana io fa nandritra dimy taona dia misy olona avy amin'ny tokotimpa izay manahaka an'eo foana ary amin'izao fotoana izao a dia misy mametraka tambotamboka eo nataniniza tompoko nataniniza izay ny lalàna nyfananatany izay ny lalàna velona fa rehefa ilain'ny fanjakana dia expropriation pour cause d'utilité publique ka izay tompoko izay mba tiako ampitanana eo mbola tsy nahavita anio terain manara-penitra io fa navolany entrepreneur rehefa latsa fa manao provocation foana izy ireo zao zao tao anaty tapa-bolana dia nasinonay tambo ambony terain ka vita avokoa tompoko ny nampanantenainy filoha teo aloha andry Rajoelina tamin'ny fihinana ary tity vao zao ny vita efa talohan'ny propagande ty ny vita. Lafa mba vao hafa kosa indray efa tafitra tanteraka ao anatin'ny fotoam-pablekazona eto Madagasikara amin'izao fotoana ho an'ny androany izao a dia anisan'ny nanatanteraka famblekazo tena nosiala ny sekoly iray ao anatin'ny fondation marif izay vatsinny firenena turka eto Madagasikara dia tanjona ao anatin'izany rehetrarehetra moa izany ny mpandraisana andraikitra ireo ankizy sy ny tanora mpianatra amin'ny fiarovana ny tontolo iainana sy ny nanamarena ihany koa ny andro nasionaly ho an'ny famblekazo ho an'ny Turkia io bra samy manana sy anjara rajaonarovelo. Zanakazo miisa telo ambinimpolo amin'nyzato no novolen'ny sekoly iray ao anatin'ny fondation marif eto Madagasikara tao amin'ny fokotany Andriakajy kommune nanosiala tamin'nyity androany ity. Ankoatra ny hetsika ho an'ny fiarovana ny tontolo iainana ny famblekazo dia tafiditra ao anatin'ny fankalazana ny andro nasionalin'ny famblekazo ho an'ny firenena turka izay nankalazaina ny faharaika ambin'ny folo novambra ihany koa ity natao androany ity. Zanakazo zato ho fanamariana ny fahazato taonan'ny repoblikan'ny Turkia ary telo ambin'ny polo ho fanamariana ny fahatelo ambin'ny polo taona niverena ny fahaleovantena ny Madagasikara. Zava-dehibe ny fampandraisana anjaran'ny ankizy mpianatra ao anatin'ny fiarovana ny tontolo iainana raha ny fanazavana. L'année dernière c'était 99
arbre à l'occasion du 99e anniversaire de notre République et 62 à l'occasion de. Tamni tanalasa de namboli azo misasivy amby 60 izahay ho fanamariana ny 560 taona nanambarana ny Republikan'i Turka ary zanakazo misa 20 ho an'ny fiverenana 20 taona ny fahaleovantenan'i Madagasikara. Nitovy tamin'ny taona lasa izay dia niampiro indray ny azo novolena ka misa 37 izany. Zava-dehibe ny fampandraisana andraikitra ny ankisy ny tanora mpianatra eo amin'ny mahasarobidin'ny fiarovana ny tontolo iainana ary manomboka eo amin'ny taonan'izy ireo zao mihitsy no mila tompoka izany. Il est important d'inculquer aux jeunes générations le respect à la nature. C'est à cet âge-là que tout s'établit. Ho an'ireo mpianatra dia zava-dehibe ho azy ireo ny fambolen-kazo. Tsy ho fiarovana ny tontolo iainana fotsiny ihany fa manamarika ny fitiavan-tanindrazana ihany koa. Fitiavana an-tanindrazana ny ambolena azo dia ny fiarovana ny tontolo iainana mba misy zao ny pollution de l'air dia ilay izy mba mirenouvele an'ilay air. Hitanareo amin'izao ny pollution de l'air amin'izao dia mila manao reboisement. Ho fiantoana ny fahombiazan'ny fambolen-kazo dia misy ny fanaraha-maso atao amin'izany. No suivi moa zahay isan-taona marina izany dia izay mahatonga anay hoe misy suivi isan-taona zahay an dia jerevana koa ny évolution an'ilay izy an dia raha ohatra ka misy azo hoe tsy naniry an dia iverenana izany an ilay azo tsy naniry. Dia miova toerana izay an isan-taona ahafahanay mameno an amin'ny objectif hoe mameno ny environnement ny mameno azo an an'i Madagasikara. Tsika hoe telo mpahefany izany naniriny teo aloha e izay telo mpahefany. Zanakazo eucalyptus no novolena teto Andrakajy komuna Nosiala tamin'n'ity androany ity ary misy isan-taona nihetsika fambolen-kazo ataon'ny sekoly ao anatin'ny fondation Marif ho fandraisana anjara amin'ny fandrakofana aly any Madagasikara. Anozantsika ny fampalalam-bavao ary ireo maresaka avy any amin'ny faritra anisananao hatrany anaraka izany dia inosentenakankio fa tsy saraka aminay anao eto amin'ny televiziona Viva mame fotoananao ny tenako ho amin'ny rapiso indray veloma tompoko. Tsy azo ekena hoy ny upareto fianaratsoa ny fanemorana ny fifidianana izay katsahany vondron'olona vitsy amin'izao fotoana izao. Ka sy ireo vondron'olona visivisy milahatra Antananarivo ireo ry lazana fa i Madagasikara ampahafirin'ny olo mivory erany Madagasikara magnanika propaganda ireo sapy ampahazatony angambanla izy nampaharivony any ka ireo ro hanapahana hevitra amin'ny zavatra mahakasika ny firenena ka ilazanareo amin'ny assemblée nationale na vondron'olona fa tokony hemitra ny fifidianana fiandaniana amin'ny mpanohitra zany naonareo samilaza ko miandany amin'ireo fa misaorotava fotsiny fiandaniana amin'ireo zany fa tsy fikasahana ny tombontsoan'ny firenena sy fisoloana tena ny vahoaka malagasy akory satria zay moa rizonareo mahadepitenareo dia hoe misolotegnan'ny malagasy ka hona ipara zany a dia miroso ny fifidianana amin'ny 15 ny volana novambra ty. Tsy mitombona ny fitakiana ataon'ireo solombavambahoaka hanemorana ny fifidianana ho ihany ny UPAR. Ho anareo parlementaira izay miandany amin'ity fadiny tao ana depute anareo tako raha fantatsareo hoe amin'ny 2023 hataon'ny fifidianana voalohan'ny republika nahoana karosaranao projet de loi proposition de loi tagnatin'ny dimy taona zay hoe samety an'io lalàna mahakasika ny fifidianana io ianareo aza manao proposition de loi anareo hamivanany lalàna hitarihanareo asa tokony hataoreo ia sa anareo sa mahay ny asanareo aza manao depute koa le fara voafidy ny président de la République dia fantatsareo hoe amin'ny 2023 lany ny mandala ny kandida laharana fahatelo Andriamatoa Andry Rajoelina magnaza ny lalàna ndray no enjehinareo sy magnaza lalàna nalapandrolena no milaza hoe dimy taona ny mandany filohan'ny Republika tapy zay zao nagnaza ny lalapandrolenana izy agnareo mpanao lalàna ndray na misy vondrona mpanao politika ndray no mitondra ny firenena amin'ny tsy ara-dalàna
amina extra constitutionnel. Zay ny raha ataonareo. UPAR na Union des Partisans Andry Rajoelina fofonana ivondronandro fikambanana manohana ny kandida Andry Rajoelina sampana atsinanana dia nanatanteraka fivoriam-by nanasana ny mpitarika ireo mpikatroka rehetra notarian'ny mpandrindraparitra atsinanana Dr Sheba Benjamin niaraka tamin'ireo mpiara-diaminy nizomalaza teo. Fanaovana tatra sy jerytodiky ny dingana vita nandritry ny fotoany fampelezakevitra sy fametrapetrahana ny paikady sy andaminana farany ampandresena ny kandida laharina fahatelo no anisan'ny antom-pisin'ity fivoriam-by ity. Ny any dia fotoagna ny fanomezana ho an'ny mpisehatra ara-politika izay mijery ny isan-tsokadin'olona ary indrindraindrindra indesina ampandaniagna ny kandida numéro 3 Andry Rajoelina amin'ny 16 novembra tia Toamasina. Izany dia midika fa efa vonona tanteraka ny mpikambana. Tsy vitan'ny mifampelezakevitra nandritra n'izay fotoana izay efa natao foagna fa iny any ity a dia azo lazaigna hoe fagnentagnana mafimafy bebe kokoa. Ny vovonana UPAR dia anisan'ny zandriny indrindra kanefa dia efa manana ny tanjany tanteraka. Elaela ihany olo ny sehatra teo amin'ny lafin'ny politika izay rehetrarehetra anatin'izany UPAR zany a tonga ny fotoana amondronana ny hery ary ampisehonina amin'ny vahoakan'ny Toamasina. Ampisehoana Madagasikara manontolo tanjaka izany UPAR izany eto an-tampon-tanànan'ny Toamasina sy ny manodidina. Sary angambany aloha iteny azy fa ozy izay hoe mankasitraka an'ireo olona rehetrarehetra mpikambana ao anatin'ny UPAR izay tonga nanotrona an'itia assemblée générale natao androany itia. Izany ny antony nampionana anay androany hitsapa hery aloha hoe matanjaka ve sa tsy matanjaka ny UPAR. Tsy nosandaina vola fa noho ny faresen-dahatra sy fatsapana ny zava-bity nandritry ny 5 taona lasa sy ny viny ho an'ny 5 taona manaraka no nahatonga maro ny mpikatroka sy ny vahoaka marobe izay mbola mampiseho ny fahavononany hatrany amin'ny tolo-tanana ho amin'ny fanohizana ny fampandrosoana ny Madagasikara.